Miarabantsika rehetra tonga soa tanatin'ny fandarana kolotsara. Maro ny tanora malagasy manao sary, maro ny tanora malagasy manan-talenta. Anisan'izany ity vahintsika ho raisina ato anatin'ny fandarana ho amin'ity anio ity. Andeha haro arahana ny portrait, andraisana izay vahiny izay sy afantarantsika ny mombamomba azy. Rehetra mipijery eto mikolotsara dia miaraba misy dodonina mpanao sary portrait no tena imasoako. Avy hatrany aloha dia ilay anarana no resao aminay. Na tonga ilay hoe dodonina dia anaram-bositra tamin'ny mbola kely, fotabea tamin'ny mbola kely dia izay no niantson'olo ny mpanampinay anahy dia lasa izay fiantsoana anahy hatramin'ny nahalehibe anahy. Ny tena anarako Rabearivelo Fitahiantsoa Mampionina. Dia izay hoe dodonina izay no notazominy ary anaovany soniany ireo asa tanany hatramin'izao. Fa ianao iangeny tantara e? Tao am-piangonana nanomboka ny fitiavako sary voalohany. Tamin'ny mbola kely no entenenay vavaka dia tsy dia mihaino amin'ny pastera fa manao sary no tiako. Saiko manao sarina fiara izy dia ratsy ilay izy, tsy tiako mihitsy. Dia izany niezaka nanamboatra ilay izy teo dia tany an-trano nanomboka tamin'izay niezaka nanao sary foana dia izay no tena nidirana tao amin'ny tontolon'ny sary. Dia tsy nijanona tany am-piangonana ihany fa teny rehetra teny dia liana tamin'ny fanaovana sary dodonina ka nijery izay azo trandraina rehetra momba izany. Nampiana-tena foana teo amin'ny tontolon'ny sary. Nandikandika sary tamin'ny boky teny tamin'ny mbola kely. Dia miezaka manao sary foana ny ampianarana dia no nisy taty aoriana ny internet dia mijery vidéo amin'ny internet dia mitelecharge boky dia izay no tena nivoarana tao amin'ny tontolon'ny sary. Ary ny tena hifatohany amin'izao fotoana izao dia ny portrait. Vao nanao sary nanomboka teo amin'ny 7e teo dia efa tsy tiako intsony ny sary dessin animé kely sy manga reny fa tia zavatra réaliste kokoa, mahafinaritra anahy kokoa mandalina ny tarehan'ny olona izany. Indrindra hoe vehivavy. Inona no anton'izay dodonina? Mora atao sary kokoa ny vehivavy rehefa lehilahy manao sary. Graphite, pierre noire, fusain, pastel. Ireo ny fitaovana tena ampiasainy amohan'ny fahaiza-manaony amin'ny tontolon'ny sary. Manao sary miloko ankoatra ny mainty sy fotsy ihany koa izy. Nanomboka tamin'ny 2016 tany angamba ilay izy efa asa mihitsy. Dia mandray commande-n'olona dia manao portrait en couleur, en noir et blanc, izay zao no tena ataoko amin'izao. Dia atsoatsy hanomana exposition dia vitany toy. Miresaka izay toy an'izay ihany sika, azo eritreretina ve ny anaovany dodonina hosodoko ohatra any aorianany? Hiditra amin'izay alafan'izay mihitsy satria ohatra ny tsapako hoe efa hitakitako ny eo amin'ny tontolon'ilay crayon dia hiditra amin'ny resaka loko indray andalina kokoa. Misy amin'ny resaka paysage hivelatra kely izany. Dodonina Rabearivelo, izay no anarany azonao atao somatsara no mifanerasera aminy amin'ny alalan'ny page Facebook na ihany koa hoe dodonina sary, izy daholo no miandraikitra an'izay. Amin'ny mbola tsy tonga eo amin'ny tanjona faratapony izy amin'izao, fa mbola miezaka hatrany manao izay hatratrarana n'izay tanjona eo amin'ny resaka sary izay. Manaraka eto ary dia aneo ny fomba fiasandray izy anao antsika fomba fanaovana sary ato anatiny arakasa. Eto sarin'ity zazakely ity no ataontsika sary d'après photo dia zahantsika ho adikany anaty taratasy A4. Fitaovana ampiasaiko rehefa manao sary portrait hoe amin'ny crayon dia crayon graphite tsotra, crayon mine ty mine graphite ny ao anatiny na mampiasa pierre noire na pastel na fusain.
dia ny rehefa amin'ny étape-na mise en valeur na le mandoko a dia ny anahy pinceau no ampiasaiko fa tsy coton na indraindray ihany mampiasa estampy. Ohatry ny hitako hoe madio tsara ny asa rehefa amin'ny tiny atao sady mora ny manositra azy noho ny amin'ny coton arakaraka raha ohatra hoe mahafinaritra be masoko le sary dia izay no anaovako an'izay en couleur dia rehefa indraindray koa arakaraka ny commande moa zany dia ataonao rehefa tsy dia misy hoe rehefa iny amaraparana ny construction aloha tsika eto zany fa efa natomboka kely izy teo mamaraparana ny construction tsika eto. Dingana fanaovana sary mantsy mizara roa construction na le fandrafetana dia ny mise en valeur na ny ombrage. Mahasambatra be ilay isaka mahavita sary anankiray izay ny asa. Hiditra amin'ny deuxième étape sika izao andoko amin'izay na ny mise en valeur. Raha sary ohatry izao eo amin'ny farafahaingany 5 heures 4 heures 5 heures arakaraka ny habeany koa raha sary kelikely dia afaka vita vetivety fa raha sary ngeza dia mety maharitra 4 andro 5 andro. Couleur angamba mbola hitaka mandany fotoana satria betsabetsaka mihitsy ny kosy apetaka izay vao tena mahavoaka le tena sary. Eto sika efa marana azy fa vita zany le sary dia ametraka sony ohatran'izao izy rehefa vita. Rehefa tojo amin'ilay hoe mivaingana tsara sy mitovy amin'ilay modèle alaina tahaka izy dia izay izy atao hoe vita. Afa-po vetivety aho fa après 2 jours sanina dia sary ataoko tsy dia tiako foana avy eo fa tsy maintsy mitady zavatra hafa indray ahoana indray hivoarana amin'ilay izy.
raha mahaliana anao ireny sary ireny fomba fanaovany sary moa zany dia azonao atao soamantsara mihitsy ny mifanerasera ny vahintsika amin'ny alalan'ny page Facebook Dodonina Sary na ihany koa miantso ny vantana ny laharana ny fandarana kolotsara dia ny 32 12 888 26 azonao antsoina amin'ny ora fisikafany birao izay laharana izay. Manaraka eto ary sika dia iresadresaka an'ireo asa tanan'ny vahintsika indray ato anatin'ny Tavakanto. Tonga eto amin'ny fotoana iresadresan'andreo asa tanan'ny vahintsika sy sika amin'ity anio ty idodonina aloha ny vahinay raha zao ianao vao mijery ny fandarana kolotsara manao an'itony sary itony izy ka dia reto misy no resadresanay izao atombontsika amin'izy izy ty ry dodonina. Alao atombotsika atao amin'ny Melvin zary. Atao amin'ny Melvin atao amin'ny tafio-drivotra ozy ry zavavy any anaty tambanjotra serasera any. Ie, misy antony manokana? Ie, tamin'ny kanina le niasa tsara iny Melvin dia tena entam-po daholo moa tsika rehetra dia ozy hoe alao mba ataony sariny zay. Tsy vitsy mihitsy fa misy izay mpanao sary nanao ny sarin'ny Melvin zay zay ihany koa le sary mba manamarika ny hoe iny tantarany kanina iny le izy any dia mba misy tantarany zany dia mba vita asa tanana ohatran'izao zany ny dodonina ny fahatsiarovana tamin'izay kanina izay. Ankoatran'izay ty sariny Raforce ny antony tena nanaovaka an'izy ity tsiky vendrana fa manambara l'expression ohatrany hoe adaladala libre manalazy amin'ilay volo iny no tena ohatrany itiavako azy dia nandaninao fotoana le volo fa haiko teo no nanahirana kely mihitsy satria tsy tavoaka le fotsifotsy zany koa mahafinaritra amin'le sary le manakaiky ny tena izy le détail an'le iny le vao sy eo moa zany le pitsopitsony rehetrarehetra iny dia azo daholo dia mahafinaritra be zay. Ie, mivoaka aloha tena mivoaka raha le sary miteny soamantsara mihitsy izy. Aleo dia zany anohy azy eto ihany koa amin'ity sariny Zatia ty raha tsy say Zatia Rocher ty sary ty tiako be le sary amin'ilay izy saika natao couleur moa zany fa hoe ahoana moa raha mba avoaka noir et blanc indray mahafinaritra le maso indrindrandrindra no tena nanaovako azy dia zay no antony safidiana azy ataoko fond noir mba ahitana tsara n'le tarehy. Dia eto zao hita mihitsy hoe mandoko volo izy amin'le sary na dia mainty sy fotsy ary le izy dia tena hita hoe filaza azy amin'ny teny vahiny hoe blonde zao le lokon'le volony eto hita be mihitsy zay mety ka mahafinaritra be mazava be le anany eto. Ie, ankoatran'izay sary fafa ty sary ty moa vao aingana tamin'ny nala samy fafa zay dia tena nala elo satria anisan'ny mpankafy maleo rehefa manao sary koa dia hiran'ny maleo ray manontolo foana no tena presque fianiko dia zay no tena ny antony safidiko anazy rendre hommage anazy. Izy zany ahafahanao mamita sary misy kokoa ny anaty fihetsem-po malahelo sa anaty fihetsem-po finaritra sa anaty fihetsem-po tesitra sa anaty fahamaikana angamba. Ohatra ty rena be amin'ny fotoana hoe tena tsy maintsy mividy an'ity dia amin'iny tena mavita dia mafeo malahelo. Ie, hitany koa misy any Michou. Ie, torak'izay ihany koa ty tonga saina be ato amin'le hoe maty tampoka Michou dia hoe tena ny fiainana zany tsy mampilaza mila mameno tsara foana dia hoe maninona moa zara mba ame zavatra tsara koa na dia efa tsy eo ary izy dia miesahako natao sarina. Ie, izay aloha anisan'ny marika anankiray hoe tao avoaka le sary tsy mila mandinika be zany hoe iny sary tsy fa vetrany dia hitanao hoe ianona efa amin'ny ampahany efa mivoaka izy izay ny dikany. Reto ambany reto no izantsika sy maraparana antsika azy dodonina. Ato ty anisan'ny sary tiako en couleur izy ty crayon de couleur pastel no nanaovako azy namako zay izy ty dia sendra nanaovako azy izy hitako le sary tsara be eny amin'ny plage le lumière dia zay ny antony nanaovako azy alao mba atao en couleur indray amoahana le ambiance any amin'ny ranomasina zany. Mety ka dia tia mbola mpanakanto ihany koa. Izy ty koa namana dia nampanao sary anahy dia io mifokany.
fenitra ny asafy fenitra ny asafy avy kopatanana ho azy raha ye kopatanana misy onizy rehetra reo zany anisan'izany ihany koa ity namanao tia ny namako miaramiako hatramin'ny mbola kely niarany lalao anahy mihitsy hatramin'izao mbola mihoana miaraka foana zay dia mba hoe inona moa ny tombony ahazoana hoe manana talenta ohatr'izao raha tsy mba mena re tsara izany mahafinaritra ery izany mba hifampizarana amin'ireo akaiky kopatanana ho azy ie kopatanana ho azy ho an'ireo rehetrarehetra ireo moa izany nareo ihany koa raha liana dia afaka manatona sy matsara ny dodonina ianareo raha ohatra hoe mahaliana anareo ny anaovana sary mba ho tsiaro e tsiaro tsy voatery amin'ny zavatra mampalahelo fa zavatra mahafinaritra ihany koa indrindra iny fotoana anankiray iny ihany koa dia zahana mba hiraikitra ny sary dia mahafinaritra izany maraparana asika azy dodonina asa raha misy ny afatra raha misy ny teny tianao ampitaina ampijery antsika tsara amin'izao ny afatra ho an'ny namana mpanao sary rehetra na momba ny hosodoko izay manao ny resaka ara rehetra fitiavana ny tena zava-dehibe amin'ilay izy hoe rehefa tianao dia atao dia vitanao foana dia tsy manantena miracle fa kotrana daholo vao misy résultat dia ny afatra anankiray mba ho an'ny mpitondra fanjakana na izay olona lehibe afaka mihaino sy manatanteraka an'ilay izy ho amin'ny mpanao sary rehetra tsy ampy dia tena tsy ampy ny fitaovana eto Madagasikara dia mba manentana anareo hanokatra fivarotana fitaovana tena hikalabona amin'ny mpanao sary fa tena manahirana ilay manafatra ny andafy lasa telo eny efatra eny ny vidiny mino fa misy mandray azy tsy mpianedy ampony malala izay teny izay nomenao teo izay mankasitraka anao ihany koa ny vahiny tato anatin'ny fandarana kolotsara mirary soa amin'ny hafa rehetrarehetra raha mbola tsy afa-po ianao dia indro maraparana antsika azy ireo asa tanan'ny vahintsika tamin'ity anio ity antsary ato anatiny ao tsara indray ary hatreto ny fandarana kolotsara ao amin'ny anio ankasitrana ianao niaraka taminay hatramin'ny farany akasitrana ihany koa ny vahintsika raha ohatra ka hoe liana ianao ny amin'ny fandarana kolotsara dia ny larantsika ahafahantsika mifanerasera tsy niova fa ny 032 888 26 ny fandarana ihany koa dia miverina amin'ny alatsinainy amin'ny 2 ora sy fahefany ary ny lakamisy amin'ny 4 ora latsaka fahatelony izay sy ny ekipa dia mamay fotoananao ary amin'ny heriny anio toy izao zany hoe ny sabotsy amin'ny 4 ora riva miaraka amina vahiny hafa indray. Samtsara tompoko.